Ampitiavana tompoko lasy sy tompoko vavy no hitondrana ny rava ato anatin'ity fandarana manokana amin'ity andro zoma ity. Manam-pahaizana manokana momba ny fifandraisana iraisam-pirenena sy ny zon'olombelona no vahintsika ato anatin'ny 30 minitra miarabanao Ramatoa Botisoro Jacotomanga. Miarabanao Avram Lazafy dia miarazahapa ny mpanaraka ny TV Plus amin'izao somary efa izaoko. Tafiditra atao anatin'ny fandarana manokana isika anisan'ny ataontsika hoe lohahevitra nalaza tato ato mahakasika ny faheritaona ny velorano ny filoham-pirenena. Tafiditra anatin'ny tondresaka raha raontsikely ihany koa amin'ny alahato avy izao ny lohahevitra mahakasika an'izay heritaona nitondrany ny filoham-pirenena izay. Tao anatin'izay anisan'ny fanoloana ny mpikambana sasany eo anivon'ny governemanta, toy ihany koa ny fitadiavana ataontsika anatina farango sosina hoe atidoha nisa 7 arivo teo ireo nandray anjara sy nanatitra ny CVN teny Ambotsiroatra mahakasika an'izay. Ny fantaniana apetraky ny mpanara-baovao taorianan'izay heritaona nitondran'ny filoham-pirenena izay sy nanovanany ireo mpikambana sasany eo anivon'ny governemanta Ramatoa Botisoro Jacotomanga dia hoe tafiditra ao anatina perioda de sefona ve ny fitondrana ao anatin'izay heritaona izay raha ataontsika hoe efa ny 5 amby 20 isanjato ny mandana ny fempotoana tokony hitondran'ny filoham-pirenena no lasa mandritra n'izay heritaona izay. Sotra anao amin'izay fantaniana izay Abraham Razafy. Marina tokoa fa betsaka ireo mpanara-baovao ny olom-pirenena nametraka izay fanontaniana izay hoe maninona no mbola omena hainao indray isy hainao d'évaluation. Dia ndeha ho jerevantsika amin'ny lafiny mety tsy ho noeritreretintsika angambany a. Aka ohatra tsika zao hoe misy olona iray a hiditra hiasa amina orinasa iray dia mandalo période d'essai izy. Io zany ilay mampimenimenina ny olona moa hoe période d'essai un an foana ve, satria afaka heritaona indray zany dia isy gouvernement remanier dia iza indray no reconduit dia iza indray no osoloana. Atao andrakandrana ve ty fiainam-pirenena ity zany no feo hoe no tety sy teroa. Dia tsika rehefa raha misy mpiasa iray ho ia teo hiditra amina orinasa iray ka mandalo période d'essai izy a, dia ino no fotoana anehoany ny fahaiza-manaony ny kompetansany. Dia amiko ohatrany hoe stratégiany filoham-pirenena ipoussena ireo membre en gouvernement a aneo ny kompetansany a mba aneo efficacité par rapport amin'ny vision an'ny président, par rapport amin'ny programme anasa sy ny fampanantenana ny velo rano a izay nataony filola izy. Andeha ho raisintsika ho jerentsika amin'izay angolo izay hoe ibostena nga mialatsiny amin'izay ibostena an'ireo membre en gouvernement a anome ny fahaiza manaon'izy ireo a ahafana mamita sy manatanteraka ny velorano sy ny programma anasa ny filoham-pirenena fa tsy hoe atao andrakandrana akory ny fiainam-pirenena. Andeha tsy ho jerentsika amin'izay hoe andrakandrana la izy fa stratégiany filoham-pirenena sy ny prime ministra ibostena ireo membre en gouvernement mba hiasa tsara mba hanatanteraka ny programma anasany. Tafiditra ao anatin'izay voaresaka ao izay raha ao anatina orinasa tsy miankina ohatra sy ny lalàna mifeny ny asa 3 volana ao anatin'ny CDD renouvelable iny rehefa avy eo tia firenena no hoentina fa tsy orinasa akory zay tombontsoam-bahoaka. Rehefa hitanao ve fa ohatra ka misy ministra tsy mahomby atao anatina hoe 3 volana 9 volana tsy maintsy handrasana n'izay heritaona izay foana ve vao isy fanoloana n'ilay mpiambana eo anivona gouvernementa sa inona ny tokony fepetra ho raisin'ilay filoham-pirenena mba tsy isin'la eritreritry ny olona mahatonga an'izay hoe période d'essai foana andrakandrana foana n'lay fitondrana n'lay firenena. Sotra anao Abraham, maninona moany tsy maintsy ny filoham-pirenena foana no tokony aka fepetra
fa tompona andraikitra ambony ange zany atao hoe ministra zany, ary nanana ny filoham-pirenena fahatokisana matoana petra ny amin'ny ministera iray. Ny filoham-pirenena antsika dia nametraka tsara izy hoe Andry Rajoelina tsy mba manary namana. Fantany ny namana ahafahany hiara-hiasa aminy, ahafahany mahavita ny velorano sy ny programa izay nampanantenainy ny vahoaka. Fa maninona moa ny tsy maintsy ny filoham-pirenena foana, na ny Prime Ministra, na ny Assemblée Nationale no andeha angataka na ny vahoaka mialahy? Fa eto amintsika ny Abrahama, ny ministra tsy mbola nahita ianao ministra ny demisione zany rehefa hita hoe tsy mahomby, na efa mandeha ny fimenomenoman'ny vahoaka, na ny fimenomenoman'ny mpanohatra, tsy mahita ianao ministra metram-pialana zany. Fa maninona ny tsy maintsy ny filoha foana no ankafe petra na ny Prime Ministra hoe alao ianao alana hosoloana? Fa maninona raha mametram-pialana rehefa hitanao anatin'ny enim-bolana fa tsy mifanaraka ny vision amin'ny filoham-pirenena, tsy mifanaraka ny velorano sy ny programa anasan'ny filoham-pirenena, ny asa vitanao, tsy zakanao ilay ministera, tsy hainao sy ny ekipanao no mitondra jusqu'au bout an'ilay programa anasan'ny filoham-pirenena? Fa ny ministra eto amintsika ny Abrahama tsy hametram-pialana raha tsy hilatsaka ho fidiana, na izy hilatsaka ho fidiana ben'ny tanàna, na izy hilatsaka ho fidiana solombavam-bahoaka, na izy hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena, izay vao malala mametram-pialana. Fa maninona raha mba ho vana indray ilay izy? Fa maninona tsy maintsy akinina atambesatra any amin'ilay filoham-pirenena foana ilay andraikitra rehetrarehetra amin'izany, dia ilay filoham-pirenena foana no enjehana hoe ilay namanao ohatran'izao, ilay ministra ohatran'izao. Fa maninona raha mba mahay miaino sy mahay mijery afaka manao auto-evaluation koa angeny ministra? Fa tsy voatery iandry an'ilay evaluation, afaka heritaona izay ho ataon'ny filoham-pirenena sy ny Prime Ministra. Fa eto izany dia tena dia hiantso an'ireo ministra ireo hoe rehefa tsy afaka hitondra sy hanatanteraka ny programa anasan'ny filoham-pirenena, mametra fialany miala amin'nyboninahitra fa endreny izany. Ny filoham-pirenena aloha raha hoharina amina sambo dia izy aloha ny commandant de bord, zany hoe izy ny tompony andraikitra voalohany ao anatin'ny sambo, izy ny tompony andraikitra voalohany ao anatin'ny firenena. Rehefa miaino ny filoham-pirenena mikabary ao anatin'ny ireny déplacement ataony ato anatin'ny firenena ireny, rehefa ilay mitety faritra na mitety faritany ihany koa, ny betsaka ihany koa ny fanakianana mahazo ny filoham-pirenena hoe mbotra mbola vitsy ny fanatanterahana an'ireo veleranon'ny tanterahany fa ohatrany mbola ao anatina fampielezan-kevitra foana ny filoham-pirenena hatramin'izao efa heritaona mahery nitondrany ny firenena izay. Ahoana mety ho fijerinao an'izay? Sotranao Abrahama, eno mihitsy izay hoe mbola anaty fampielezan-kevitra foana ve filoham-pirenena rehefa mikabary na amin'ireny déplacement ataony ireny? Andeha aloha tsika aka ohatra anankiray hoe zava-misy eto amin'ny firenena antsika hatramin'izay. Rehefa roa taona na heritaona sy tapany tsy hataperany mandany filoham-pirenena anankiray, dia ireny mirongatra daholo amin'izay ny antoko politika samihafa izay manana vinavina andatsaka kandida ho filoham-pirenena, dia mandeha tety faritra mitety ny vahoaka, manao pré-campagne ho zisitsika, fantany tsara ilay vahoaka. Rehefa tonga moa ny campagne électorale dia mazava ho azy iny hoe campagne électorale izay dia hiteny daholo. Fa rehefa lany ilay filoham-pirenena na koa izy tsy lany, adino ny tsy hitantsony ange ilay vahoaka izay nandany azy? Io ohatrany hoe mpivady, ohatrany hoe mpivady anankiray, tovolahy anankiray maniry tovavy anankiray ho vadiny, ataony daholo efa mpanantenana rehetrarehetra io, ohatr'izay mihitsy ireo kandida hilatsaka ho filoha ireny. Ividianako trano ianao, ividy tany tsika, ividianako fiara ianao, amboly tsika. Rehefa mety ho fampanantenana rehetra, ohatrany ho fampanantenana programa anasan'ny filoham-pirenena io. Dia rehefa azo n'ilay zazalahy ilay ramatoa kely niriny ho vadiny dia ho ilaozany eo ve? Alaindray ve ny fananana ao an-trano dia homeny namany?
Dia amiko a ny filoham-pirenena Rajoelina, ny filoham-pirenena izao a tsy manao an'izay natao ny filoham-pirenena teo aloha izay hoe rehefa lasa filoha dia adiniko ny vahoaka. Adiniko ianao. Adiniko le fiarahantsika nafinaritra be mpandao an-kampaina iny, nandihantsika, nihiritsika, nifampipeka-tanantsika, nifandray-tanana, nifampikopakopa-tanana. Atao daholo io zavatra rehetrarehetra io pour conquérir le peuple. Ou pour reconquérir le peuple. Fa ny filoham-pirenena Rajoelina, raha misy ny ahitany tany atsimo, dia nandeha tany izy, te hiaina, te hahita maso. Samy hafa nge Abrahama le hoe maheno izao tsika eto hoe misy kereony any atsimo. 15,000 enfants na 15,000 personnes no matin'ny nona tsy mihinan-kanina ao anatin'ny ahitany. Tsy hitantsika maso anie izany e. Fa enintsika sofina fotsiny. Samy hafa mihitsy ny ressentianao rehefa mahita maso ny zava-misy marina. Raha nisy zao ray volana asa izay nandalo teto amintsika ny andro ratsy nisy ny tondra drano be tany amin'ny faritra. Nandeha nankany ny filoham-pirenena Rajoelina. Anaty rano manonja be izy. Ny ainany. Naseho any vahoaka fa hiainako miaraka aminao izao olana mahazo anao izao. Dia aleo mba hojerevantsika amin'ny fomba miabo indray ilay izy fa tsy fomba mihiba foana ny fijerintsika hoe mbola manao kampaina foana ve ny filoham-pirenena Rajoelina. Miezaka manakaiky ny vahoaka foana izy, miezaka hoe eo akaiky ny vahoaka foana, indrindra ao anatin'ny fotoatsarotra mahazo ny vahoaka. Io mihitsy manko mahatonga ny mampametra-panontaniana hoe ny filoham-pirenena izany dia hitanao amina front rehetrarehetra. Hitanao mandeha vedety mamonjy ankizy ary anatina tondra-drano, hitanao mandoatra vary a, manome rano a ho an'ny ankizy tratran'ny kerehany atsimonosy, ohatran'ny hoe tsy misy afa-tsy ny filoham-pirenena zany a no miasa ao anatin'le fitondrana raha ohatra ka izay le image sy le sary tiana ho avoaka ao anatin'le izy. Ka mampanontany tena hoe manana ny ekipany tokoa ve, satria araka ny resahanao teo hoe raha tany anatin'ny fampirizan-kevitra dia efa nisy ny firesahana hoe efa vonona ny ekipa, efa reto a ny fitondrana sisa no andrasana heritaona ty aoriana izao hoe izy tsika izao. Izay daholo aloha no feo mandeha hoe miasa rery ny filoham-pirenena raha tao anatin'le tsikeran'le hoe ao anatin'ny période d'essai ve, atao inonareo ministra reo, atao miasa rery ny filoham-pirenena. Misy amin'ireo ministra ireo aloha ilay reconduina reo doublon a. Teny ianao aiza ho aizintsika izao. Dia misy amin'ireo ministra ireo efa ministra tamin'ny tetezamita. Efa ministra tamin'ilay mini tetezamita kely ny premier gouvernement Tsai Christian. Ary mbola nomena un an tamin'ilay gouvernement. Ary mbola manana un an tsika izao. Mbola mena un an izany ministra izany amin'izao. Dia iverina amin'ilay fanontaniana hoe aiza ho aiza tsika izao. Satria izay fandehanan'ny filoham-pirenena mandeha vedety anaty rano, mandeha any amin'ny olona kere nona hatrany an-tany, dia io ministra io a tompony andraikitra amin'izany zavatra mahazo ny mponina izany. Dia manontany tenatsika hoe aiza ho aiza ny programa anasany io ministra io tokoa. Ny tena tiako anontaniana ao anatin'izay a efa nipetraka moa tao anatin'ireny hoe ny IEM no programa anasan'ny filoham-pirenena. Le ministra ve izany tsy mahavita n'le asany araka ny voalaza sa le programa no sadasada tsy dia fantatra loatra sa ny tetibola anatanterahana anazy a no tsy misy a anatanterahana n'le programa anasa n'le filoham-pirenena. Izao Abrahama, dimy taona nanivotra ny tetezamita. Dia avy eo nisy dimy taona tsika tsy nisy ninona zavatra raha fampandrosoana na ara-tsosialy na ara-ekonomika hitany vaingana teto amin'ity firenena ity. Tantara mipetraka izany ary ny ainany vahoaka malagasy izany. Eo ilay programa anasa sadasada tsy hita mazava tsara ao amin'ilay ministera izay voakasika ny zavatra mahazo mpona io andehanan'ny filoham-pirenena io, dia miasa rery izy. Tsy mora ihany koa
ny manarana zany hoe raha tambatra la dimy taona ny tetezamita sy la dimy taona efa retour à la constitution légale tsika tamin'ny fitondran'ny président Hery Rajaonarimampianina tsy hitatsika izay tena fampandrosoana ny songadina teto amin'ity firenena ity ka nisy fiatraikany vantana tany amin'ny vahoaka tsy mora manana izany tsy voarina ao anatin'ny heritaona zany i Abrahama ao anatin'izay tsy mora ny manarina zay nefany a io ministra io izay napetraka ny filoham-pirenena napetraka ny prime ministra dia mahafantatra ny realité miandry azy rehefa fantany io realité io dia tokony nanana programma anasa mazava izy entina hiatrehana any izany ampifandraisina amin'ny programma anasa sy ny velorano sy ny vinan'ny filoham-pirenena fa tsy hitanao mazava izany dia miasa rery ilay filoham-pirenena dia mandeha ihany ilay fitenenan'ny olona hoe atao ese ve nalaiko ohatra fotsiny izay ministera ray izay izay ministra izay tsy hanonona anarana ministra akory tsika eto fa manahirana izany voaresaka teo ny programma anasa ny filoham-pirenena anisan'ny fampanantenana nataony tao anatiny ireny fampelezan-kevitra ireny ohatra ny fanatanterahana fotodrafitrasa maro a eto amin'ny firenena anisany nalaza be teo ny resaka fanamboarana ny tanàna vaovao ny tanamasoandro etsy ambohitrimanjaka eo ihany koa ny fanamboarana ny tamatavy ho lasa miamiry a ny fanamboarana ny terrain na ny kianja fanatanjahantena anjatony maro a eto Madagasikara tanterahana ao anatina fotoana voafaritra izany rehetrarehetra zany ahoana ny mety ho fijerinao an'izay programma anasa ny filoham-pirenena izay hoe realiste via le fanatanterahana an'ireo a programma anasa ny filoham-pirenena ireo sotranao amin'izay fanontanian' izay Abrahama ny programma ny filoham-pirenena raha iresaka ianao hoe tanàna vaovao tanamasoandro stady miamibitra tsy misy maharatsy an'izany tsy misy maharatsy ny mitondra fandrosoana na fanovana eo amin'ny firenena fa zao ny zavatra mila jerevantsika hoe misy impact isy fiatraikany mivantana any amin'ny fiainam-bahoaka ve aloha izany rehetrarehetra izany réalisable izany raha misy ny financement raha misy ny vola fa soyons réaliste ho raisiko aloha ohatra ny hoe tanamasoandro misy olana moa izao ny momba ny tany izay ny etreretana anaovana an'izany tanàna vaovao izany amin'ny mponina eo ambohitrimanjaka alaivintsika sary an-tsaina raha vita somantsara ilay tanàna tanamasoandro eo dia manao hoana ny réalité hitany Abrahama 3 kilometra akaty Antananarivo tsika 3 kilometra akaty Antananarivo miala avy eo amin'ilay tanamasoandro mandalo ny hôpitaly manara-penitra andotam-penaka sy apasika ny tiako teneny io manahoana ny réalité any fiainany mponina sy ny tanamasoandro efa hitantsika ilay makety a tena isy sesure ny ville flamboyante manahoana ny fahantrana iainany mponina eo andotam-penaka sy eo apasika na ny eo ambohitrimanjaka fotsiny arany ny ta amin'ilay tanàna tsara tarehy ny objectif ny filoham-pirenena amin'io moa izany dia hoe satria efa surpeuple loatra Antananarivo dia pour désengorger Antananarivo a dia anao n'io tanàna vaovao io fa firisan-jato ny mponina eto Antananarivo Abrahama no avidy appartement iray ao amin'ny tanamasoandro io fotsiny izao hoe hôpitaly manara-penitra anelanelana andotam-penaka sy ambohitrimanjaka ny misy azy fa firy amponina ambohitrimanjaka nefa ny bénéficie soin tao amin'ny hôpitaly manara-penitra inona ny impactany hôpitaly manara-penitra amin'ny système sanitaire amin'ny couverture médicale le eto amintsika so dia izany aloha ny tokony hojerentsika e so dia izany aloha ny tokony hopriorizentsika e firy amponina eo andotafipenaka na eo apasika miakatra kely mahazo antaosy
nefa ny benefisye soin tsara de tsara firisanjato tao amin'ny hôpitaly Manara-penitra. De ohatr'izay koa ilay tanàna tsara tare tana Masoandro. Tsy misy maharatsy an'izany, mitondra fandrosoana sy mitondra izay zavatra avy any ivelany a hoe anatsarana ny tanànantsika izany. Fa jereo aloha ny realité antsika, inona ny priorité, inona ny tokony priorisentsika Abrahama aloha. Izany hoe tsy priorité ilay fananganana an'ilay fotodrafitrasa lehibe sy goavana ao anatin'ny fandarana asa ny filoham-pirenena. Raha misy vola, le monde namoaka hitako indray mandeha tamin'isy olana teny amin'ny teny Ambotrimanjaka tamin'ny mponina Ambotrimanjaka sy ny fitondram-panjakana, dia le monde namoaka. Dia namoaka le monde a ny chiffre ny coût ny tanàna tana Masoandro a 600 millions d'euros. Atao izao ny stady, iverenako rehefa avy eo ilay fanontaninao, atao ny stady Mahamasina andraisana ny fahenimpolo taona ny fahaleovantenantsika. Fahenimpolo taona aty aoriana, istady tsara tareo, moderna, Manara-penitra, mety hitovy amin'ny stady atao any hitovitovy agnambany raha ny makety hitantsika ny stady atao any Katara andraisana ny mondial atoato. Fa aiza ho aiza tsika nefa enimpolo taona aty aoriana e? Aiza ho aiza? À 800 mètres, stade de Mahamasina, tunnel Lambuita. Maizina, maloto, mamofona, misy olona tsy manan-kialofana mialoka ao. Hitanao amin'izay ilay contraste. Raha misy 600 millions d'euros mahazo an'izany tsika. Andeha re, andeha hoentintsika izany hipriorisena analana ty fahantrana pauvreté extrême mahazo ny vahoaka ty e. Andeha hanaovantsika sekoly ao anatin'ny programme anasany parmi les 13 engagements ny président anatin'ny programme anasany sekoly fahasalamana. Andeha izany entintsika hanovana ny système sanitaire antsika mba hananantsika couverture médicale. 1 300 000 raha ny rapport navoaka ny UNICEF tamin'ny avril 2019, ireo mpianatra, ireo ankizy, fa tsy hoe tsy mpianatra moa izany fa ankizy satria tsy mbola mpianatra izy, tsy voasoratra ary tsy mianatra any amin'ny fianarana ambaratonga ambany indrindra. Nohon'inona? Rehefa namoaka ny rapport ny UNICEF miankina amin'ny revenue ménagère, situation géographique. Firy moa ny ankizy any ambanivohitra any mianatra kilasy voalohany izy a ny taona manaraka? Tsy afaka ntsony izy anao ny taona faharoa, na mety tonga taona faharoa izy fa tsy afaka ntsony anao ny taona fahatelo. Soa lavitra be ny trano onenany ny vao mahita sekoly izy, na koa tsy manana intsony ray aman-dreniny a fahafahana mandefa azy mianatra. Andaontsika hitady fomba anamaivanana ny charge ireny olona miaina ao anaty fahantrana lalina ireny a défavorise ho sisitsika diminue a anatina fahantrana tena lalina. Raha miresaka ianao hoe Miami Beach anisany ao anaty programan'ny filoham-pirenentsika, tsy misy maharatsy an'izany hoe promouvoir le développement économique à travers ny tourisme. Fa manao hoana moa ny fahantranny olona a 500 kilometatra mialan'ny Miami Beach? Ary zao Abrahama, c'est le tache sauvage, ilay sauvage any Madagasikara, plage amina sable fotsy madio, la grande bleue en full point, izany ny teny touriste ho hita. Fa ny Miami Beach efa ananany sitany ange izany any amin'ny misy azy, tsy anaitra azy mihitsy izany. Fa ny mahita lumurien, mahita ilay zazalahy kely miakatra amina cocotier maka an'ilay coco tsy misy produit chimique fa naturel,
mbola manoatra noho ny bio izany miatiry azy zany c'est l'état sauvage de Madagascar. Hiandry an'ilay infrastructure ve zany tsika aloha sa inona no mandeha aloha fa ohatra ny lasa ny atody sy ny akoho ihany manko izy ity hoe ho avy loha ny touriste sa namboatra ny infrastructure aloha tsika zany zay vao hiatiry an'ny touriste inona no mety metimety kokoa amin'izay? Sotranao Abraham, tonga eto amintsika ihany anie ny touriste fa raha par rapport amin'ny potentiel ananan'ny Madagasikara. Tsy haiko Abraham indraindray raha mba manaraka fandaharana amin'ny TF1 50 minutes inside a alohan'ny faran'ny ny fandaharana dia misy hoe 50 minutes inside le mag. Dia mampiseho tsy maintsy mampiseho foana isan-kerinandro a tanàna anankiray ville touristique en état sauvage miaraka amin'ny infrastructure moderne. Tonga eto amintsika ihany touriste fa par rapport amin'ny potentiel ananantsika raha mpitahaina amin'ireny alefany ao amin'ny 50 minutes inside ireny a manana be dia be tsika fa ny infrastructure d'accueil no tsy ampy raha izay. Donc à la place miamibitra zany raha ohatra tsika tena te ampandroso ny toekarentsika amin'ny alalan'ny resaka tourisme dia ampio sy atsarao manova infrastructure manara-penitra infrastructure d'accueil manara-penitra hisitomantsika ny touriste ka tena ray izay. Dia ny mahatonga ny touriste malaina makatỳ amintsika dia ny loto maloto tsika mila tehizaina koa ny vahoaka fa raha sianao miamibitra eo ka aloto ohatra nanosy be afaka heritaona dia inona ny touriste ho avy amin'izany. Dia ny fahatelo sady farany ny insécurité. Efa manao ezaka be zao a ny ministera sy ny fitondram-panjakana ny filoham-pirenena ny amin'ny fifehezana ny insécurité fa mety mbola tsy ampy satria izao azavaiko raha mandeha zao tsika Abrahama hiala eto a dia mivoaka etsy kadim-bahoaka fotsiny dia ny olona jerevanao a tohatra ny mamimamy lasa saina zany tsy mamin'ny taoka izy akory a fa mamimamy lasa amborina tsy hainao na te anendaka tsy hainao a na miasa saina ny mitadiny hohaniny na miasa saina ny fanafody fa mety misy zanany na vadiny na mamany na zokony na zandriny marary. Raha mijery nefa ianao raha mifomarainy Abrahama na mandeha tsika izao misy anjehajatovy tsy maintsy mahita ianao miazakazaka fomaraina na atoandro be inona ny programa anasa ny ministera ny fanatsanjahantena sy ny tanora ho an'ireny olo ireny fa raha récupéren'ny fanjakana ane ireny e manana potentiel nge ireny e tsy hoe rehefa nandresy akory barea tany amin'ny kanina na mirapiratra be dia efficace ilay ministra ny talenta ny bareany nandreseny sy nampamirapiratra azy sy nampakarany ambony ny voninahitra ny firenena raha bien placé tsika tamin'ny jeu des îles ny talentan'ireo ankizy atleta reo ary nisy asa be dia be nataony tao sy programma anasan'ny ministera ave fa ampy ve ilay programma anasan'ny ministera tamin'ny jeu des îles firy volana nipetraka teo ny ministra ny sport no nandeha ny jeu des îles efa taloha lavitra nipetrahan'ny ministra ny sport amin'izao io no nanomanan'ireo ankizy atletatsika ny jeu des îles ary misy amin'izy ireny par leur propre moyen no mitady sponsorina izy ahafahany manao farareny le tsy fantatra ao ireny tovilahy maro izy a miazakazaka vao maraina atoandro ariva mba inona ny programma anasan'ny ministeran'ny fanatanjahantena sy ny tanora ho an'ireny ireny fa raha récupéré tsika ireny récupéren'ny fanjakany ireny ka formena miena anisan'ny mpanendaka io
tsy miteny akory tsika hoe mpanendaka ireny miazaka tsy miteny hoe mpanendaka ireny akory na tsy izay mihitsy na tsy izay mihitsy fa ny akabetsahana izy ireny na mijery fotsiny arany a ny akanjo hoentiny miazakazaka tamin'ny terinandre dia ny fanena mihitsy teo amin'ny tandrifin'ny tvm iny Antaninarenina na taloha andehan-jatovo maromaro miakatra avany angamba izy eo roapolo isa teo hoe mijery ny akanjo ny kiraro ny kapa kely hoentiny miazakazaka fa mba teo ho lasa sportif de haut niveau ireny fa tsisy fandraisan'ny fanjakana tanana azy hatramin'izay tsy miteny hoe fanjakana amin'izao koa a fa tompona andraikitra amin'izao fahantrana lalina mahazo ny vaoko izao ny mpitondra rehetra ny fanesy teo hatramin'izay fa tsy hoe au compte du président Rajoelina irery izao fahantrana lalina mahazo ny vaoko izao ka hoe tonga ny 26 juin enimpolo taona ty aoriana ao anatina stady tsara tare manara-penitra fa Ambohida mbola Ambohida foana ihany ny tunel Ambohida ny ao ambadiky ny hôpitaly Ravoangan-Drenavalina sy ny nitetezana iny feny fahantrana soloto ao ambadiky ny ministeran'ny raharamba iny efa fahantrana teo hatramin'izay io ary tompona andraikitra amin'izany ny filoham-pirenena rery zay ny fandimby tao anatin'izay enimpolo taona izay resaka ny financement ny programme emergence madagasikara ihany koa sika ao anatin'izy tia raha ny fijery anazy aloha zao dia mbola misy fisalasalana ihany anga amin'ny fahatongavan'ny mpamatsy vola eto madagasikara inona ny mety ho fepetra inona mety ho antony mahatonga zay sa diso ihany koa izay fomba fijery zay raha ny fijerinao anazy sotranao abraham efa nisy veloha filazan'ireo mpamatsy vola tamin'ny fomba ofisialy fa misalasala izy mandehibe zay resaka izay aloha efa nisy tamin'ny fomba ofisialy ve tena nivoaka mihitsy hoe misalasala ireo bailleur de fonds a ifinansean'io programma anasan'ny filoham-pirenena io raha ohatra ka efa nisy zay na tsy tamin'ny fomba ofisialy ary fa mety hoe bruit de couloir ho sisitsika dia ny mety ho antony voalohany a dia noho ny tsiresy lahatra ny mpamatsy vola araka ilay nylazaintsika rehetra teo aloha teo hoe inona no faindohan-ndarana tokony ho atao développement social izay mifandraika ao anatin'ny objectif du développement durable ODD ve sa faire émerger Madagascar à travers d'une ville flamboyante mety izay ny mampisalasala azy satria tamin'ny 2015 tous les dirigeants du monde entier dia ny s'engagé tamin'io réalisation any ODD io ODD 1 éradiquer la pauvreté ODD 2 sécurité alimentaire zéro famine ODD 3 resaka ny bien-être et santé ODD 4 éducation ireo rehetrarehetra izay ODD efatra voalohany teneko izay ao anatin'ny programma anasany filom-pirenena antsika nefany maninona ny tsiresy lahatra amin'ny mpamatsy vola ary reo ODD 4 reo raha izay efatra nytansaiko izay fa misy fito ambin'ny folo ny ODD 4 des droits fondamentaux des droits humains droit'ny olombelona ny misakafo droit'ny olombelona ny mandeha mianatra mahazo ny bonne qualité d'éducation ny rano fisotro madio fa ny ville dia ao anatin'ny ODD raha tsy diso izay a ODD 9 10 10 na 11 11 ODD 11 parmi les raha lefantsika izany par ordre de priorité dia classé any amin'ny ODD 11 zay ve ny mampisalasala ny mpamatsy vola
Ça coûte à mettre la fin de la trave, mais indice ni corruption et tomtique. Fabi de Ben, n'est-ce qu'à ton attendre ton azea, n'attend fit un rapanzakan, si ni ministère à mendre transan, ni amni, adiam ni tsult. Am cool. Mila zany ny isika mampiseho amin'ireo mpamatsy vola hoe ireto ny mesure prise, ireto ny effort déployé pour lutter ny corruption. Miresaka OTT 4 ianao teo a, éducation de qualité pour tous. Misy a ny tafiditra tao anatin'ny loi de finance farany teo. Ny fandoavana hetraetra io an'ireo sekoly tsy miankina sy ireo sekoly mponoana mety fanaraka amin'izay OTT 4 izay ve izay? Sotranao Abraham, vaovao nandeha toatoato mihitsy izy io. Ho an'ny tena aloha mpianatry ny sekoly mponoana tamin'ny tambola kely a, tsy ampiasa sentiment eto fa mahagaga ihany. Magaga ihany satria hitantsika nivoaka tamin'ny gazety mpiseho isan'andro a hoe tsy nahatratra ny tanjona tokony ho tratrarina ny directeur général des impôts tamin'ny taona lasa iny noho ny tsy fandoavan'ireo grande entreprise impôt. Tsy hitra lalina ny amin'ny izay ntsika hoe inona ny antony tsy nampandoavana an'ireo moa fa na nivoaka mihitsy zay hoe raha nandoa ireo grande entreprise dia tokony ho tratra ihany ny tanjona iny tamin'ny taona tamin'ny taona lasa zany. Zao nefa ny asaina mandoa ehitra ny sekoly tsy miankina. Ny sekoly miankina moa zany, sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana moa ny lazantsika amin'ny privé azafady fa mifangaro koa ilay izy ndraiky le teny gasy teny frantsay. Zahay a tambola kely ray aman-dreninay mpampianatra na ny dadako na ny mamako vao nanomboka niditra ny anatra zahay a dia tany amin'ny sekoly tsy miankina katôlika aloha. Dia rehefa avy eo zahay a alefa ny mianatra, za zao nianatra tany amin'ny OPP ary fierteko zany satria tamin'izany a dia tsara ny c'est une bonne qualité éducation. Amin'izao a ny manam-bola rehetrarehetra sy ny mpanankarena dia mihazakazaka mampiditra ny zanany a mianatra any amin'ny sekoly tsy miankina satria nisy fiovana be ny fomba fampianarana any amin'ny sekoly miankina ny fanjakana ny école publika moa zany. Dia ohatran'izay foana zany izay ny parcoursnay a nanaovan'ny dadanay sy mamanay anay. Misy fotoana izay a atsasany a any amin'ny sekoly tsy miankina avy eo amin'ny sekoly mpanjakana ary tsy nanana problema mihitsy zay tamin'izany hoe raha vany amin'ny sekoly mpanjakana eo any amin'ny sekoly ny tsy miankina dia tsy araka fa ambony be ny nivoan'ny ankizy any amin'ny sekoly tsy miankina. Tsy nanana an'izany problema izany zay fa tena araka tsara mihitsy hoe raha vany amin'ny sekoly mpanjakana zay navadiky ny ray aman-dreninay nakany amin'ny sekoly tsy miankina dia tsy nanana izay, tsy nanana an'izay. Dia tia ho tenenina hoe maninona moa ny grande entreprise tsy nampandoavana? Manao asa soa ange ireny sekoly tsy miankina ireny indrindra ny sekoly mponoana. Raha misy mpianatra telonjato amina sekoly mponoana iray teneniko anao Abraham a ny zato amin'ireo a mety tsy mandoa sara-pianarana fa manao asa soa izy a izay asa tokony ho ataony ny fitondram-panjakana foibe ataon'ireny sekoly tsy miankina ireny nianatra tamin'ireny a ary nahita zany ary mbola mitohy izany hatramin'izao. Ny vola azon'ireny sekoly tsy miankina ireny a mino fa tsy misy tombony ho azy fa entiny hanatsarana ny fampianarana omeny ny ankizy malagasy a tonga mianatra ho aminy. Tsy hitenitsika eto androany hoe aza-pandoavana zareo fa raha ny fantako azy a ny sekoly tsy miankina ny omeny fanjakana subvention e. So dia ny subvention kosa ny tokony ho akarina ary mba hahafahan'ireny sekoly tsy miankina ireny hanatsara hatrany ny fampianarana omeny ny ankizy malagasy.
Ao anatin'ny ODD 4, dia cible anankiray. Misy cible maromaro isaky ny ODD, dia misy cible iray ao milaza mihitsy amin'ny ODD 4 hoe formeo ny enseignant. Zany hoe ny enseignant amin'ny sekoly mpanjakana zany dia adidin'ny fanjakana ny manome fiofanana azy ireny, mitady fiofanana ho azy ireny, ahafahan'izy ireny manome fampianarana tsara ho an'ny ankizy sy ny zaza malagasy. Merci. Manaparana ny fandarana sady isika ramatoa Rakotomanga ny afatra tianao ampitaina farany ary ao anatin'ity fandarantsika ity. Ny afatra tiako ampitaina farany dia ny hoe aokatsika ahay anaova fomba fijery manomboka izao raha te handroso. Tsy miankina amin'ny filoham-pirenena irery na miankina amin'ny prime ministra irery ny fampandrosoana any Madagasikara fa miankina amin'ny tsirairay indrindra ny fiovana amin'ny toetsaina. Fa na inona effort déployen'ny fitondram-panjakana eo ka tsy miova koa ny toetsaintsika malagasy fa isaky ny vo misy olana iray hoe io fa misy olana eny ambotry manjaka dia anaovana récupération politique dia anaovana manœuvre atonga ny vahoaka tsy ho tia na hanenjika an'ilay fitondram-panjakana dia tsy handroso mihitsy tsika. Samy nanana ny programany daholo ireo filoham-pirenena izay nilatsaka ho vidiana tamin'iny fifidianana farany iny. Tsisy programa amiko ary amintsika tsy misy programa ratsy izany rehefa misible ny anatsarana ny fiainam-bahoaka ampandrosoana ny firenentsika. Ny mpitondra koa tokony mba mahay miaino, mba tokony mahay miaino tsikera. Ny mpanohatra azafaly anao fitsikerana be fahatany fa anisany ao anatin'ny fiofanovana toetsaina izany. Inareo ray aman-dreny lehibe ireo no tokony ohatra voalohany amin'izany fiovana toetsaina izany ho tarafin'ny vahoaka. Enerisy ankasitrahantsika ramatoa Bodisoa Rakotomanga izay manam-pahaizana manokana amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena sy ny zon'olombelona nanaikina saina tato anatin'ity fandarana manokana ity. Isaorana ihany koa isika rehetra manaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.